Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Angasitrahana trany ianao mpiaino sy mpanaraka ny radio madapoincom sy tv madapoincom amin'izao fotoana izao. Tsy mbola manana ny fahaizamanao entina mitantana sy mitrandraka ireo harena kibon'ny tany misy eto amin'ny Malagasy. Tsy manana ireo fitaovana avolenta, manaraka ny teknolojia ihany koa ireo fampampampianarana eny amin'ny ambaratonga ambony, hany ka tsy mbola mahafehy izany ireo mpianatra mivoaka eny. Ho fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana ary hitsinjovana indrindra ny fitantanan'ny Malagasy ny harena kibon'ny tany dia nisy ny fifanaraham-piara-miasa eo amin'ny oniversite n'Antananarivo sy ny oniversite an'i Beijing na ny Sina ary toeram-pikaroana momba ny ato tany an'i Sina ihany koa. Hitondra fanampanazavanany amin'ny tombontsoa azon'ny mpianatra malagasy amin'n'ity fiaraha-miasa ity ny sojaben'ny fakulten'ny siansa eny amin'ny oniversite n'Antananarivo ny professora Rayerimandimby Marson. Miresaka geosiansa momba ny tany, momba ny ao anatin'ny tany, dia momba ny resaka hatramin'ny katastrofe naturely, momba ny fitsandrahana ny resaka minina, dia tsika eto izany dia fiaraha-miasa fanofanana ny mpianatra momba n'izay lafin'izay ka misy fifanakalozany da mpianatra mpianatra ary izao fa misy mpianatra anankiray mamaraparana ny fianarany any Sina na mbola talohan'ny signatura aza dia efa misy an'izay hoe dia mbola misy anankiroa amin'ity izay bosy any Sina dia zavatra be dehibe ny azo tao ity izany fa fanolohany ty dia azo tarina ny fifehezana ny momba ny fahaizana momba ny ao anatin'ny tany sy ao amin'ny tany atrarehetra atramorano zany. Na ny tena tombony ho an'le